Bactei, eu vou sugerir que fizer a tananara no ano 2000 cur BUPC, se bac seria ACD, ambulam tu ni fãs na pianaj o ano 2000 vag. Mitaraina ireo fonja sy ny mpiandry fonja fa tsy voajy any izony izy ireo noho ny fofona membo ao ambadiky ny fefin'ny fonja eny Marofoto. Miparitaka ny loto eny amin'ny bord de la mer ny Mahajanga noho ny fisian'ireo mpivarotra brochette mandendeha na ireny antsoina hoe brochette mobile ireny. Taorian'ny fanavoazana sy fanamboarana nisy teo amin'ny biron ny sisikoan'ny Mahajanga voalohany sy ny sisikoan'ny Mahajanga faharoa dia efa miverina amin'ny toeram-piasan'izy ireo izy ireo manomboka anio fa tsy any amin'ny ekôly normala mahabiby intsony. Mitaraina ny ray aman-dreny mpianatra ao amin'ny EPP fiarovana eny am-pisikiny fa tsy misy ny tomponandraikitra mandrindra ny fifamovoizana indrindra amin'ny ora firavan'ny mpianatra ary miteraka fahasiaranana ho azy ireo izany. Andro ny talata fa 7 volana novambra taona 2020 manolotra ny araba indray ho antsika rehetra izay manjoitsy tapaka ny radio telenakay amin'n'ity atoandro ity. Fotoana ny fampalalam-baovao no iarako aminao koa asaina mpanajana antsika rehetra mba anjoy hatramin'ny farany ny fampalalam-baovao eto amin'ny radio telenakay. Araka ny efa narahantsika tamin'ny lohatenim-baovao teo hoeny amin'ny manodidina ny fonjan'ny Marofoto iny itsika amin'n'ity vaovao manaraka ity. Be ny fitarainana avy amin'ireo voafonja sy ireo mpiandry fonja ao amin'ny fonja be ny Marofoto noho ny fofona maloto eny amin'ny manodidina. Izany rehetra izany dia ahiahina fa hiteraka tsy fahasalamana ho an'ireo voafonja ao amin'ny fonja be ny Marofoto izay. Fanampanazavana iarahantsika amin'ny Judith Rakotovao. Fofona maimbo tsy laitra iainana avy eto Marolaka no mameno ny rivotra iainan'ny mpiasa sy ny voafonja eto amin'ny fonja be ny Marofoto eto Mahajanga amin'izao. Feno trondro maimbo mitapy sy miparitaka ny sisin'ny fefiny ity fonja ity sady anaovan'ny olona maloto na dia efa misy soratra mandrara ny fanaovana an'izany azy. Eo ihany koa ny fofona maimbo ateraky ny fako ny voamaina tsiponina amin'ny toerana manodidina eto. Ao ambadika ao izany dia misy an'ireto mpanao lozy dia misy koa le trondro atapin'le olona avy any ampiazary ireny dia mifangaro ny fofon'ny trondro sy lozy satria le lozy io rehefa ohatrany hoe lena sy ny karazana dia tena mivadika rasy be le fofona dia mifangaro ao zany izy ny fofon'ny trondro mifofon'ny lozy dia misy koa ny manao maloto ao amin'ny sisin'iny tambony prison iny dia aty any miatraikitra amin'ny voafonja aty anatiny daholo le fofona zany tena mizaly na mipiasa na ny aka ny voafonja zany dia manana jony jon'olombelona zany hoe mila miaina madio amin'ny toerana madio sy tokony hisy fofona be ohatra ndreny mangataka amin'ny tomponandraikitra zay tandrify azy bia mba analan'ireo trondro atapy ao ambadika ao ireny dia le olona maloto koa le manao maloto koa ma mba hiangaviana sika mponina mba sy hanao maloto ao ambadika ao fa ny mampizaly ny loto ataonao zany mampizaly ny hafa. Noho ny tsy fananany tsena toerana malalaka anapesana n'ireo trondro no antony nisafidianany mpivarotra anyity toerana manakaiky ny fefin'ny fonja ity hoy ny fanazavany ny tompon'ireto trondro mitapy eto ireto. Le fefetra hitanao le mahatonga lay problema zao e safe io zavatra miala boka any mandeha botry dia amin'ny lalana zany tsy maintsy misy problema na hoe misy toetrandro ratsy na hoe misy loka kely lay botry zany dia voatery tsy maintsy lena zany lay filao zany dia zay mana fa tsy hainay taonay safe eto ma hotel eto atariza mba nieritreretanay tokondra mba metimety anapesana anazy zany. De fa rehefa tsy mety ma zany ireo amin'ny fonja zany tsy maintsy voatery tsy maintsy alana eo zany izy da toerana hafa koa. Manaitra ny tompona andraikitra mba hijery ny zava-misy
sady manamaimbo tanàna ny loto eto amin'n'ity toerana ity no eo ambony lakandrano maloto ihany koa no atapy ireo trondro izay atao sakafo. Izay ny zava-misy eny amin'ny fonjabe ny marofoto fa hoeny amin'ny bord de la mer ny mahajanga kosa itsika miteraka loto eny amin'ny manodidina ny bord de la mer ny mahajanga iny. Ny fisian'ireo mpivarotra brochette mandendeha na ireny brochette portable ireny, maro amin'ny loto izay teraka izy ireny mantsy no tavela eny amin'ny toeram-pitsangatsanganana eny amin'ny bord de la mer ny mahajanga. Judith Rakotova no mitatitra ny fanadihadiana. Feno tasy mainty sy loto vokatry ny menaka amin'ny brochette ny akamaroan'ny seza eto amin'ny bord de la mer. Tsy mipetraka amin'ny toerana iray ireo mpivarotra brochette mandehandeha sy tsy ara-dalàna. Ankoatra izany, tsy araka ireo mpivarotra ny manala ny lotin'izy ireo rehefa mody ka manimba ny endriky ny bord de la mer izay toerana mpitsangatsanganana eto Mahajanga. Tsisy olona afaka mivarotra eny raha tsy tapahan'ny commission zany, misy commission anivon'ny commune mandinika ny fangatahan'ny olona zany a dia manome alalana na tsy manome alalana n'lay olona hivarotra eny. Ny faharoa, misy karazana roa no mpivarotra hitantsika eny. Misy an'lay mpivarotra brosety zay isakariva nafa tsisy mivarotra atoandro eny. Ny karazana mpivarotra faharoa dia misy hitantsika reny amin'ny stara, misy andresalansary eo kely, misy an'le hoe boisson kely ireny zay mipetraka amin'ny sisisisiny eny. Normalement zany ireny tokony boisson ihany ny eny fa tsisy biscuit, tsy mameratra latabatra fa zavatra afaka mi déplace izy a na maka place kely izy a mipetraka eny. Ireny ihany no autorise eny amin'ny bord zany. Ny mikasika an'le resaka brochette ireny le marchand ambulant zany, zany hoe mi déplace mitondra sakafo masaka mandeha ato mandeha roa. Voalohany indrindra aloha ireny a tsy azo atao na ara-pahasalamana io a na amin'ny alalana eto amin'ny commune fa zany hoe hoan'ireo eny amin'ny bord hitantsika amin'ny alina. Varotra izy ataony eny ambonin'ny seza fipetrahany olona le brochette sy ny sisa. Normalement tena hoe tsy azo atao zany a zay zavatra zay. Akoatra n'ireo mpivarotra brochette zay fa manana patanty a manana abonnement zay mipetraka eny ka tsy ara-dalàna ireny. Izy ny tokony anaramaso mazava ho azy a ny avy aty amin'ny resaka assainissement, ny avy aty amin'ny polisy municipale no tena responsable voalohany fa normalement zany mpiasan'ny commune rehetra samy responsable an'izay raha mahita an'izay. Misy fepetra araka izany ny fahazoana mivarotra amin'ny bord de la mer. Toeram-pitsangatsanganana lehibe mampalaza manokana ny Mahajanga izy io ka anjaran'ny olona rehetra no mitandrina azy mba tsy ho potika sy aloto. Lafomba vao makasika ny fanabiazana kosa indray miverina ao amin'ny toerana nisy azy teo aloha ny birao ny sisy koa ny Mahajanga voalohany sy ny sisy koa ny Mahajanga faharoa taoriany ny fanavoazana sy fanamboarana noentina tamin'n'ity birao ny sisy koa eto Mahajanga ity. Raha ny fantatra mantsy dia nafindra tao amin'ny kolege normal Mabibo ny birao ny sisy koa ny Mahajanga voalohany sy faharoa nandritra ny fanamboarana sy ny fanavoazana rehetra natao, ankehitriny nefa dia efa vita izany birao izany koa ao arak'izany manomboka anio no andraisan'ny tomponandraikitra ao amin'ny sisy koa ny Mahajanga voalohany sy Mahajanga faharoa ny asany eo anivony izay fanabiazana izay. Tatitra ny fanadidiana sitraka Rarinjatovo. Ny findra nanomboka omaly alatsinainy fa 26 ny volana novambra hariva teo ao amin'ny toerana nahazatra azy ireo taloha ny birao ny sisy koa ny Mahajanga voalohany sy ny sisy koa ny Mahajanga faharoa. Tao anatin'ny volana maromaro izy ireo niteny amin'ny kolezy normal Mahabibo. Fitantaka amin'izao fotoana izao ny birao vaovao eo Mahabibo kely ampitany CSP2 Mahabibo. Mitondra fampafantarana ho an'ireo rehetra manandrara ao amin'n'ity sisy koa ity araka izany ny sefo sisy koa ny Mahajanga voalohany. Araka izao hitantsika zao zany dia efa niverina zany aty amin'ny birao zay nafantarantsika azy teo aloha zany ny sisy koa Mahajanga voalohany raha ohatra ka nitandritra ny fanamboarana sy fanarenina zay natao a dia teny amin'ny kren FP Mahabibo zay zany misy anay a dia amin'izao fotoana zao zany a dia vita ny fanamboarana n'le trano, vita ny fikarakarana rehetrarehetra dia miverina aty amin'ny birao ny sisy koa eto Mahabibo ihany a manoloana ny CSP Mahabibo zany a no misy anay raha ohatra ka misy ampindraha ratsika atao amin'ny sisy koa Mahajanga voalohany. Izany fifindrana zany a dia natao nanomboka omaly dia androany zany talata fa 27 volana novambra 2024 dia afaka mandray nareo soamantsara zany izay eto amin'ny sisy koa Mahajanga voalohany.
Tao anatin'ny volana maromaro no nanamboarana io toerana io ny fanatsarana ny maromarina kokoa ka izao vita somatsara izao. Any amin'ny rihana ambony no misy ny sisikaony mahajanga voalohany raha toa kosa ka atỳ ambany ny sisikaony mahajanga faharoa. Ho avy sy ho ela ihany koa ny fitokanana izany amin'ny fomba ofisialy raha ny vaovao voaray teny an-toerana. Izay ny amin'iny fa lafim-baovao mahakasika ny fampianarana izay hatrany ho eny amin'ny EPP fiarovana ampisikina isika. Mampitarainareo ray aman-dreny mpianatra ato amin'n'ity sekoly ity ny tsy fisihan'ny tomponandraikitra mandrindra ny fifamovoizana eo amin'ny croisement block mandritra ny ora fidiran'ny mpianatra sy ny ora firavan'ny mpianatra. Atahorana arak'izany ny mety isihan'ny loza mpifamovoizana amin'ny alalan'ireo mpianatra ao amin'n'ity EPP fiarovana ampisikina ity. Misy ny fanadidiana nataon'ny sitraka rarin-jatovo makasika an'izay rehetra izay. Mangataka ny mba hanasiana mpitandro filaminana mandridra ny fifamoivoizana na casseurs de vitesse eo amin'ny lalana manoloana ny EPP fiarovana manakaiky ny croisement block ireo ray aman-dreny mpianatra manana ankizy mianatra ao amin'n'ity sekoly mpanjakana ity. Atahoran'izy ireo ny sy ny loza amin'ireo ankizy kely rava sy andeha hianatra miampita eo amin'ny toerana io no ny firimorimon'ireo fitaovam-pitanterana mandalo eo. Mangataka izay vahoaka mba asiana mangataka izay vahoaka zany mba asiana casseur de vitesse eto amin'ny devanan'ny EPP fiarovana fa minjaly be ilay ankizy rehefa rava mianatra amin'ny atoandro. De maromaro koa zany mba tokony mba asiana mpitandro filamina mihitsy nda amin'ny fifamoivoizana eto. De misaotra amin'ny fandraisana andraikitra tompo. De mba tantarao kely le ka efa nisy ka ve hoe en cas d'accident teto? Efa nisy mihitsy zany no tamin'ny omaly larobia moa latsinainy. De nisy ankizy vavy ray nandalo teto. De le ankizy vavy moa ny miala avy ety le miala avy any zany le moto de le ankizy vavy ndeha pita eto. De ora nefa nisy tobila anjanona teto de le ankizy vavy nefa nisanetan'le avy ety zany fa tonga de hoe le lomay fa hita fa malalaka be avy ato. De lomay izy avy ato nipita teto ka le moto avy any de tsy haika voadina le zaza fa tsara ihany zany fa le hoe mba voatana le moto le frein farasany de asa angamba fa nisava-doza ihany sy eo teo. Tsy voazay ihany ny loza efa nitranga teo amin'ny toerana io fa efa maro raha ny fanazavany manodidina. Manantena ny fandraisana raikitra ireo voankasika izany araka izany ireto ray aman-dreny mpianatra ireto asiany mponina manodidina ny toerana io. Izay ny amin'iny andrasana araka izany ny fandraisana andraikitra ataon'ireo tompona andraikitra eto an-tampon-tanàna ny mahajanga mba hialana amin'ny loza izay mety hiseho mandritra ny ora fidirana sy firavan'ny mpianatra ao amin'ny EPP fiarovana izay. Hoajanontsika mahakasika ny resaka fanabiazana fa eo amin'ny asan'ireo polisy munisipaly kosa maro ny vahoaka no tsy mahafantatra inona marina moa ny tena asan'ireo polisy munisipaly ireo ary efa misy ihany koa ny fitarainana avy amin'ireo vahoaka ireo eny amin'ny tompona andraikitra misahana izany. Misy anefa ny fanazavana noentiny lehibe ny polisy munisipaly manazava ny andraikitra sanin'ireo polisy izay feheziny eo anivon'ny kommune ambony vohitry Mahajanga. Fanampanazavana iarahantsika amin'ny Judith Rakotovao. Betsaka ny fitarainan'ny mponina eto Mahajanga amin'ny fihetsika ataon'ireo polisy munisipaly eo ampanatanterahana ny asany. Tsy fantatry ny mponina ny tena ny asan'izy ireo ary mampisy olana sy disadisa mihitsy aza indraindray. Mitondra fanazavana manoloana izany ary ny tompona andraikitra. Ny andraikitra san'ny polisy munisipaly satria mimenimenina ny olona amin'izay hoe ny polisy munisipaly misakana tomobila zay mampimenimeni ny olona tsy dia hoe izay fomba fiasan'ny polisy munisipaly zay fa ny tsy fahafantaran'ny olona inona ny asan'ny polisy munisipaly. Ary ny polisy munisipaly zany ny sasany nadikany hoe inona ny polisy tsy fantatra ny sasany akory vao maika hoe ny munisipaly zany polisy miasa eto an-tanàn-dehibe zay le izy tsy hoe resaka tsena ihany io fa ao ny reo fiara tsy ara-dalàna marobe mivezivezy amin'ny lalana iny a anjaran'ny polisy munisipaly zany agnatin'ny asany zay ny fisakana fisavana ny tômôbila zany
ao a ny fandaminana ao anatin'ny tsena ao maro be le izy ao a ary ampanaovana anazy zao a manao inventaire ny raha io zay amin'izao fotoana izao dia ny fisafandran'ny tômôbila io a maro be ny menimenina ilay tsy mahafantatra menimenina fa io a tegna asanay io a sakina misava tômôbila io. Nampatsahivina an'ireo polisy munisipaly ny andraikitra izy ireo nanomboka tamin'ny herinandro teo ary tao anatin'ny telo herinandro izay. Ny fahafantarana ny andraikitra manko no ahafahana manatsara izany. Izay ny amin'iny fa hoarantsika kosa ny vaovao misongadina an-gazety voaray teto amin'ny radio telenakay tamin'nyity andro ny talata fa 7 ny volana novambra 2020. Ny gazetiko avy hatrany no anoko afantsika ny vaovao misongadina an-gazety anio. Amboida, fiara iray no may, ahiahiana ho avy amin'ireo mpanao fihetsiketsehana no nandoro ilay fiara. Tetibolam-panjakana, nangatany ny depute ho foanana ny fanampiana ny jirama. Amboidratrimo, dalo 20 lahy nanafika ny refidrefitra ny basy. Mponina avy ao Itosy, anohitra ny fatapahan-drano. Fakanan-keriny karana, votsotra omaly i Armand Kamisy. Ny gazety Bojy, mitatitra ny raharaha avy eo anivon'ny federasiona malagasy ny baolina kitra. Nitsangana ary rehefa mandray ny asany ireo komity mpandrindra. Zazalahy kely teraka tao anaty lamasinina tsy mandosa ara-dalana mandritra ny 15 taona. Ny gazety Taratra, kidnapinina karana, ankitifitifitra tany Toamasina, votsotra omaly i Armand Kamisy. Boribory tany fahadimy, namony zaza iray ny aretina kitrotro. Nahazo 30 tapitrisa ariary tao anatin'ny 2 taona. Voasambotry ny polisy ilay mpisoloky ao anaty Facebook. Maisany dorana tokoa, mifamafaony amin'ilay RS5 may tetsy Amboida. Gazety Tia Tanindrazana, kandida Marka Ravalomanana mitomby eretrany. Mafampana ny toedrara, fiara iray nikilafirehitra teny akaiky ny ACC Amboida. Fakony Antananarivo, nanaitra ny ministry ny rano i Ravalomanana. Tranga mampiorikoditra, avitra ihany ilay zaza norambasany alikabe. Maitre Willy Razafinjatovo, miandrandra filoham-pirenena, amongotra ny kolikoly. Tany ny fitomboana ara-toekarena, 5,100 ny tanjona ho an'i Madagasikara amin'ny taona 1948. Andoharotsy komina ny vineta any Sakara, nitsangana vonolona Matsiraviny. Ny gazety Tritra, Marka Ravalomanana, toananireo kandida maro anisa. Governemanta Antsay, nokianin'ireo senatera. Kidnapinina tany Toamasina, votsotra Armand Kamisy. Morondava, nangasitraka ny fikambanana tafaray, taorian'ny fanaovana ny festival Allée des Baobabs. Ny gazety La Dépêche de Madagascara, second tour de la présidentielle, Ravalomanana courtisé de toutes parts. Conjoncture, le FFKM appel à l'apaisement. Fisolokiana ao amin'ny Facebook, efa nahazo 30 tapitrisa ariary, vaovao sambatra ilay lehilahy. Gazety Akon Madagasikara, kidnapinina karana ny taona 2020, tombanana ho 8.4 miliara ny vola lasibatra. Ankizy maty ny aretina kitrotro, niroso tamin'ny famendrana ranom-panafody ny kômina Antananarivo renivohitra. Premier ministra Antsay Kristian namalibontana ireo loholona. Kitra lalao afrikana, efa vonona ny Elgeco Plus sy ny Knapsa Sport Madagasikara. Marka Ravalomanana, tsy anavana ny malagasy ny fampandrosoana. Makasika kosa ny raharaham-pirenena nisy ny fanambarana nataon'ireo miaramila efa misotro ronono manoloana ny famoanany vokam-pividianana avy eo anivo ny fitsarana avo momba ny lalàm-panorenana. Manantena izy ireo ny fahendren ny fitsarana avo momba ny lalàm-panorenana amin'ny fanapaha-kevitra izay ho raisina amin'n'ity famoanany vokam-pividianana ity. Mankahery ny fitsarana avo momba ny lalàm-panorenana ihany koa ireto fikambana ny miaramila misotro ronono ireto mba hikirakira ary anao ny ary anatanteraka hatramin'ny farana izany famoana ny vokam-pividianana izany. Fanampanazavana iarahantsika amin'ny Willy Ranomenjanahary. Manantena ny fahendren'ny fitsarana avo momba lalàm-panorenana
amin'ny fanapahana ny valim-pifidiana ofisialy ny fikambanana ny miaramila misotro ronono eto Madagasikara ary mankahery ny tompon'andraikitra rehetra amin'ny fanatanterahana ny fifidianana filoham-pirenena. Nanamafy ireto miaramila misotro ronono ireto fa ny fanajana ny safidim-bahoaka no vaaolana ho an'i Madagasikara. Mankahery ny tompon'andraikitra mahefa amin'ny fanatanterahana fanadiadiana sy famotipotorana lalina mahakasika ny fombafomba ny entina mikirakira ny vokam-pifidianana ny entina nankinina tamin'ny seny farany teo indrindra indrindra amin'ny tokony andraisana vepetra manokana mikasika ireo lesoka rehetra ahitana pirofo mba hialana amin'ny ahiahy tsy havanana amin'izay fifidianana makarakaraina ho avy mifandimby. Manantena ny fahendren'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana any fanapahana raisiny ka hiaro tahaka ny andrakandrimaso ny asiana ny safidim-bahoaka izay fototra iorenan'ny tena demokrasia. Manamafy hatrany fa ny fanjakana miorina amin'ny safidim-bahoaka hatrany no lalatokana isiny fitoniana sy fampandrosoana eto amin'ny firenena. Rapitso larobi fa 8/20 ny volana novambra 8/10 amin'ny 10:00 maraina no hamoaka ny valim-pifidianana amin'ny fomba ofisialy ny HCC na ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana. Manomboka eo izany no ho fantatra ireo kandida hanao ny fiodinana faharoa ho an'ny fifidianana filoham-pirenena eto Madagasikara. Fa hoarahantsika kosa ny resadresaka ny fanaovana tamin'ireo tomponandraikitra avy amin'ny fiangonana fanahy ny voninahitra eto Mahajanga. Natolotra ho anandrepanao teo nysandratany taninao zao ianao dia sitranony Jesosy rokomo sondo lorobobo sondo zay tromba natonga an'izany zay fanaratsy tao ambadika izany sitranon'andriamanitra ianao zao aza miary ny pastera ianareo fa mivavahy ho an'ny fiainanareo amin'ny anarany Jesosy sitranona ianao zao amen. Eno itsara lisa Dona arakanaino Sitrana eno zao Aona eno zao Efa misy fivana Bola misy kely bola eno Kely sis Zay Eno nanantona na voloni zan tena narari Ha? Tena narari beno nanantona Narari zavutunga teto Na dia mira mafia za chivita Dia mzoyu zimana on Efa misy fivana Fivana payments Efa misy fivana Yava mafona andriamanitra. Zazany narary tamin'ny tao anatin'ny tratrako nandritra ny 20 taona. Ke rehefa nahita fandaharana tamin'ny teleza dia nandeha taty namonjy fotoana taty androany. Rehefa natonina mpanompon'andriamanitra zany vavahany zao de zao de niala zavatra narary be tamin'ny tratrako na maivay be mahavesatra be salamotra ny misy vato ny anatiny de sitrana tanteraka zao masamy mijoro vavolombelona eto de raina Jesosy fa tsara izy manasitrana mamaholana afaka zany tenako amin'izao sitrana tanteraka alarbi izao amin'ny 20 fiangonana fanavonatra tamin'ny masaja 20 metatra miala amin'ny bazary tamin'ny masaja afaka mandray anao manokana ny lehilahin'andriamanitra aoriana ny fivorim-bavaka ny fivoriana lehibe kosa ny asabotsy amin'ny fitorasy sasany etsy amin'ny tranobe ny kolotsaina na maison de la culture ny alahady amin'ny valora maraina fiangonana fanavonatra tamin'ny masaja miova ny zavatra rehetra miaraka amin'i Jesosy. Io aretina io a de lakolosy maneno iantsonanao hanantona an'Andriamanitra hivavaka anompo azy fa hovain'Andriamanitra ny fiainanao ho manontolo hovainy hifotiny ary miandry anao ny lanitra raha hanamparetana hiaraka amin'i Jesosy ianao. Io trosa be misy eo aminao io a anjomara fanairana iantsonanao anantona an'Andriamanitra. Io tsato-panambadiana mahazo anao io tsy hainao akory ny vehivavy lanjara misy any koa lehilahy tsy mety manana vady
mivezivezy tsy mety mahazo tokantrano ny vehivavy miaraka aminao misy fenao tsy ambinina tokantrano enao manana asa fivelomana fa tsisy vady velomina misy vehivavy mijery anay amin'izao fotoana izao isaky ny mba tafaraka amin'olona dia vady n'olona foana efa tafaraka elaela nareo vao fantatra hoe manambady izy bevoka telo volana soro volana aleo vantatra hoe manambady izy zay foana zay olona miaraka aminao dia vadin'olona ary misy vehivavy koa mijery amin'izao fotoana izao ny olona tiany dia olona efa manambady foana ary fafinaretany mampisaraka olona efa manana ny azy tiany jesosy ianao a atolory an'andriamanitra ny fiainanao dia andao hivavaka raha misy hery tsy resinao mamatotra anao afahana ianao amin'ny alalan'ny vavaka fanafahana fa tiany jesosy ianao antson'andriamanitra io zavatra mahazo anao io antson'andriamanitra io kahanao io te anampy anao zahay satria tianay ianao tianay ianao ry mahajanga ianao no nanoran'andriamanitra anay eto andao anompo an'i jesosy alohany hidiran'ny taona vaovao mba fiainana hafa mihitsy no hidiranao amin'ny taona vaovao ianao io ne tsy manam-pidanana e ianao ne tsy manam-pitsaharana e ianao ne tsy manam-pifaliana e fa andao anana fiainana vaovao mba tsy ranomaso anye no hidiranao amin'ny taona vaovao tahian'andriamanitra ianao amin'ny anaran'i jesosy sabotsy zao amin'ny fito sasany maraina maison de la culture anompo any tompo isika alady amin'ny roby alady amin'ny valo ora maraina fiangonana fanany voninahitra ny tany masajy 20 metatra miala amin'ny bazary lalana mankany atsararano alaribi amin'ny robin'ny folo ora atoandro ireo fotoana ireo a dia samy hahitanao a ny voninahitra andriamanitra tiako ny manambara aminao satria dininao tianao a jesosy izay ny amin'iny fa hoany amin'ny distrika ny marovoay iny itsika amin'n'ity vaovao manaraka ity tranga ny tsy fandriam-pahalemana ny seho tany antoerana jiola iray novoan'ny fitsaram-bahoaka tamin'ny distrika ny marovoay ny andro ny sabotsy lasa teo efa eo ampelatana ny mpitandro filaminana moa ity raharaha ity ary nitondrana izy ireo fanazavana teo anivo ny mpanao gazety anise rasy mandimby no mitatitra ny fampalalam-baovao maty novonoiny fokon'olona tao amin'ny kommune ny tsararano distrika ny marovoay ny jiola iray zay antsoina hoe tata tamin'ny sabotsy 24 ny volana novambra teo raha ny vaovaovoaray dia isan'ireo nandray anjara tamin'ny fanafiana ny mpandray iray tao amin'ny distrika ny marovoay io jiola zay antsoina hoe tata io tamin'ny zoma 5 volana oktobra teo rehefa nisy ny fahatratrarana azy tatio ariny dia izao izy novonoiny fokon'olona izao fa rehefa nahazo renseignement zay zay tamin'ny lay vahoaka teo efa tonga hato misy olona anankiray atao hoe tata io izy io zany olo efa tadiavina mihitsy e efa natolotra fitsaranta ty ary izy de efa vositra tonga amin'izay koa izy de mbola tamin'le 5 oktobra nisy fanafiana tao amin'ny madiro kely de tao zany misy opérateur économique anankiray zany naratra tratrany zalary eo satria misy varo zany anafika atao de mbola tanatiny tao koa io rangah io tata io de misy volan'ny opérateur manazany rasemantsany ary tamin'ny gendarme izy tria teo amin'ny 20 million fmg volan'ny opérateur lasan'ny zalahy tamin'izay tonga amin'izay zany tamin'ilay sabotsy maraina io a nefa tonga lay vahoaka hoe nteny tamin'ny aloha fa ao lay olona de tonga de efa lasa lay miaramila nandehanagna patrouille niaraka amin'lay le vahoaka teo amin'ny tanàna de natao moa fisavana zany de tratra lay rangah io tao madirokely tao io tata io une fois izy tratra zany a de hoentina ary amin'ny commune amin'ny commune lay tena commune lay tsararano keny amin'ny fanesena iny lay olona tratra olona ratsy io zany lay miaramila tonga ny vahoaka marobe boka tany efa naheny fa tratra ao lay tata io teo moa zany nentombo le fokon'olona le vahoaka efa mandeha miaraka amin'ny telonjato efa jato nefa miaramila anakiroa le tao tanatin'io zavatra io de nyravain'le vahoaka zany le miaramila le fahavalo satria fahavalo mietrehtra fa anatitra anazy atena amin'ny gendarme de tsy nagneky moa le fokon'olona fa hoe aa aleo fa hoentinay ty fa tratranay ty fa ila ny andraisanay ty olona ty de teo moa zany de somary tavela fara le miaramila de nentiny fokony olo ny azakazaka le olona ratsy io de tonga tany atsararano moa am'le kommuna tany zany navitandro io angamba papy teo amin'ny adiro teo de efa matindreo le fahavalo le olona ratsy tany zay zany naviany le hoe ny
vaovao tany zany ohatra ny sahotika be hoe ahoana ny miaramila ny jery lay izy satria maro be tsy avoatohatra lay miaramila anakiroa lay olona vao fokon'olona efa nasa fokon'olo lay olona tsy avoatohatra mihitsy zay zany navian'la hoe misy fitsaram-bahoaka tany Tsararano. Ka laza amin'ny resaka asa ratsy eo amin'izay tontolo ny tsy fandriam-pahalemana izay ity tata ity raha ny ao amin'ny distrika ny Marovay no resahana. Marina fa efa avy natolotra ny fitsarana teto amin'ny tanàna ny Mahajanga io tata io, efa avy namita ny sazyny tao am-ponja ihany koa, de izao izy niverina eny anivo ny fiarahamonina izao indray ka niafara tamin'ny fahafatesany mihitsy izany noho ny atezerany vahoaka tao amin'ny distrika ny Marovay. Lafim-baovao ara-panatanjahantena kosa indray ho tanterahana Rampitso, Alarobia 28 volana novambra, ny lalao iraisam-pirenena aty amin'ny sehatra afrikana Elgeco Plus ny Knapsa Sport, misy ny fandraisan'izy ireo ny ireo mpilalao avy any ivelany dia avy any Zimbabwe sy avy any Guinée Equatorial. Ny lalao iray ho atao amin'ny kianjabe ny Mahamasina, ny iray kosa atao eny amin'ny kianja ny Vontovorona Rampitso Tolakandro izany rehetra izany. Fampifantarana izay ary ho arahantsika. Ho tanterana ny Alarobia 28 volana novambra ho avy izao ny fiadinana ny tombonahaka ny Afrika taona 2018 dingana Savaranandro lalao mandroso. Lalao roa avy hatrany no atrehana eto Madagasikara. Voalohany, Knapsa Sport iona amin'ny FC Platinum avy any Zimbabwe, lalao izay atao amin'ny kianja ny Vontovorona. Lalao mifanindry an-dalana amin'izay Elgeco Plus iona amin'ny Deportivo Unidad avy any amin'ny Guinée Equatorial, lalao izay atao amin'ny kianja be ny Mahamasina. Raha ny daty napetraka ny CAF na ny Confederation Africaine misana ny baolina kitra dia ny 27 sy ny 28 volana novambra no anaovana ireo lalao roa ireo. Tsy nisy nandray nefa ny daty ny 27 volana novambra fa nampiarana amin'ny 28 volana novambra avokoa ny lalao roa tonta. Ireto no lalao mandroso izay andraisan'i Madagasikara ny lalao iraisam-pirenena aty amin'ny sehatra afrikana. Andrasana araka izany ny voka-dalao ary afana amin'ny roso ihany koa amin'ny lalao miverina any an-tanin'olona izay ny Platinum Zimbabwe andray ny Knapsa Sport ary ny Deportivo Unidad andray ny Elgeco Plus. Izay ny amin'iny fa tahaka ny narantsika teto amin'ny fotoana ny fampalalam-baovao dia nisy ny fangatahana fanampiana nataon'ny ray aman-dreny ilay zaza misy fivontosana eo amin'ny masony teny amin'ny lapan-tanàna ny Mahajanga. Betsaka tamin'ireo olom-pirenena teto Mahajanga no namaly ny antso ary nanatitra fanampiana ho an'ilay zaza izay nanana fivontosana teo amin'ny maso izay. Fanampanazavana makasika an'izay ary hoentiny anise Rasmandimby. Nango mbola roa hetsy sy iray tapitrisary ary ny mpivarotra eto amin'ny tsenany Mahabibo noentina mba fanampiana amin'ny fitsaboana n'ilay zazakely sivitaona izay marary misy fivontosana eo amin'ny masony. Miatrika fandidiana any Antananarivo eo ankizy io. Tonga de ity koa ny ray aman-dreny zaza narary masiny nangataka tolo-tanana taminay tato amin'ny bazary Mahabibo. Ohatrany rehetra rehetra izay namaly ny antso koa izahay de mba namaly ny antso izahay Mahabibo de nahatambatra roa hetsy sy iray tapitrisa izay ny omaly lasa netiny natao vatsin-dalana ho any Antananarivo. Araka ny vaovao fantatra sy nampitain'ny reniny taminay de ny maraina teo no niditra opération any amin'ny asira Antananarivo ilay zaza de reraka be ozy fa mba ramba misy mbola voatsirambin'ny tanana raisinay ampitiavana sy ampelatanandroa. Noho izany de mamerina ny fisaorana fankatelemana antsika mpivarotra rehetra atao bazary Mahabibo ary indrindra antsika mpanjifa izay mahampivarotra anay mankasitraka mankatelina amin'ny voatsirambin'ny tanantsika. Mbola betsaka ny fikarakarana atao amin'ilay zazalahy misy fivontosana amin'ny maso fa indrindra eo amin'ny toy ny fitsaboana. Efa lany sady nefa ny vola eo ampelatanana ankehitriny ka noho izay dia mbola mitohy ny antso avo amin'ny fanampiana ny ankizy marary io. Ka izany mbola nahatonga anay anentana antsika rehetra fa tsy izahay mpivarotra ihany fa nareo mpanjifa koa ny tena mampivarotra anay dia taninay nareo fa mandra-patonga ny asabotsy izao dia mbola apetraka eto io vata mangarahara io anaovantsika izay voatsirambin'ny tanana azonareo aterina eto amin'ity vata mangarahara ity fa mandra-patonga ny asabotsy no anefanay bazary Mahabibo izay
adidy zay araka ny vaovao zany dia efa nivakiana io maraina io ny mason'ilay zaza dia reraka be izy fa tsy hatahorana ny toe-pahasalamany ho an'ireo zay terem-panay anampy na ireo zay malalatanana sy manan-katao eo anoloan'ny tsenany mahabibo no misy an'ilay vata natokana androtsahana ny vola izay fohy ho fanampiana io zaza marary io fa eo amin'ny vaovao iraisam-pirenena kosa indray mibantoerana atreto ny fialan'ny Royaume-Uni ao amin'ny vondrona eropeana mbola ho isy ny fivoriana ataon'ireo parlementa anglisy andinina manokana ny ity fialany ao anatin'ny vondrona eropeana ity ankoatr'izay dia eo ihany koa ny disadisa misy amin'ny Ukraine sy Rosia makasika ilay sambo ukrainiana izay nogaza ny fanjakana rosiana amin'izao fotoana izao hoarantsika ireo rehetra ireo et prône l'unité du Royaume-Uni derrière elle. Miteraka resabe eo anivon'ny parlement anglisy ny fialana izy ireo ao anatin'ny vondrona eropeana mbola manohana ny heviny hatrany nefa ny premier ministra britannika Theresa May mbola miantso ny parlementa ihany koa izy ireo mba hijerakaiky ny fifanarana voarakitra ao anatin'ny Brexit ary tonga fanovana amin'izay tsy mety hatramin'ny antsasaky ny volana desambra ao izao tsy misy fifanarana hafa azo atao hoe Theresa May nefa kosa manana ny safidy manokana ny parlementa anglisy ary tokony angatoavina tanteraka ny fitsapa-kevi-boaka izay natao tany an-toerany mbola tsy ahitam-baolana mihitsy hatreto ny voarakitra ao anatin'ny volavolan-dalàna io ary tsy hafana manoritra ihany koa ny ho avy ny firenena kory andrasana arak'izany ny fanapaha-kevitra izay ho raisi ny reto parlementa anglisy reto afaka roa herinandro eo eo nous n'avons jamais dépassé la caisse départ il ne fait aucun doute que cet accord nous laisserait dans la pire des situations pas de droit de regard sur les règles futures ni aucune L'action militaire de la Russie contre l'Ukraine en mer d'Azov n'en finit plus de faire réagir le monde. Le gaz ny fanjakana rosiana ny sambole be iray ho an'ny fanjakana ukrainiana rehefa niditra tsy ara-dalàna tany amin'ny sisin-dranomasina rosiana raha ny fanazavana noentiny mpitondra teny rosiana eo anivon'ny firenena mikambana. Niteraka olana eo amin'ny firenena rotonta ny zava-miseho izao ka atahorana ny mety isian'ny ady. Miantso ny Moscou ny mpitondra teny ukrainiana mba hiemotra ny fanapaha-kevitra izay noraisiny ary hamela malalaka io sambo izay nogazana io. Ny alatsinainy alina lasa teo ihany nivory aingana ny filankevi-pilaminana avy eo anivon'ny firenena mikambana nandinika ny toedra ra nanambara ny masovo amerikana avy ao anivon'ny firenena mikambana fa tsy mety ny fihetsika izay natao ny tafika rosiana izao. Nitonja fanazavana ihany koa ny rosiana fa ny 15 ny volana novambra lasa teo sambo ukrainiana misa telo izay nihoatra tsy ara-dalàna any amin'ny sisin-dranomasina rosiana ary tsy namaly akory ny antsony ireo mpanaramaso ny sisin-dranomasina eny anivon'ny ladoany namaly nefa ny masovo ukrainiana fa tsy mitombona akory ireo fiampangana izay nataony ny tombonandraikitra avy ao anivon'ny fitondrana rosiana ireo raha ny hitatreto dia tsy noraisiny ireo mpikambana avy eo anivo ny filankevi-pilamina ny firenena mikambana ny hevitra izay narosi ny mpitondra teny rosiana ireto andrasana arak'izany ny fivoarany toedra ra mba tsy sia ny ady fa amela malalaka ny sambo ukrainiana ireo rosiana izay nitazona izany Tous les alliés de l'OTAN expriment leur soutien total à l'intégrité territoriale et à la souveraineté de l'Ukraine. Tapitra ny fotoana ny fampalalam-baovao teto amin'ny radio tele naka ankasitrahana antsika rehetra naharaka ny any sy nijerenyhatra amin'ny farany ankasitrahana ihany koa ny namana teknisiana sy ny mpanao gazety niarana natontosa sy nampita ireny vaovao rehetra ireny tany amin'ny toerana misy antsika tany mametraka ny veloma amin'ny manaraka indray veloma tompoko Cour CPE mangarivotra sy annexe CPE eo amin'ny plaque bac day efa misokatra ny fisoratana anarana ho an'ireo izay nao cour BEPC sy bac série ACD mbola mitohy ny fandraisana mpianatra ho an'ny deuxième vague.